Ny fahitana azy dia hita ho tsara dia tsara tokoa ny fanavaozana atao ty anatin'ny tikianjany malakamy mainty, saingy ny fanajana azy no tena zava-dehibe satria dia raha manana fotodrafitrasa tsara isika nefa ny tsy voaja izany dia ho zava-poana ihany, ko antenaina fa izotra araka ny tokony ho izy ny fanajana ny toetsaina. Ny tena ilaina miova goavana dia goavana ao anatin'ity kianjany malakamy mainty satria misy ny zavatra rehetra ilaina zany ao anatin'ity kianja ity manomboka izao. Ivadika eo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra isika fidiana tompontakan'i Madagasikara sokajy izandriny 57 no isan'ireo mpandray anjara avy amina likiparitra enina. Tanjon'ny federasiona dia ny anomevahana ireo tanora izay no antony nanokanana manokana ny fidiana tompontakan'i Madagasikara sokajy izandriny izay. Niavaka ny fidinan'ny tompontakan'i Madagasikara teo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra satria nandeha mitokana ireo sokajy isandriny izay moa ny fanapaha-kevitry ny federasiona mba hanomezana lanja ny tanikaetsan'ity tenisy ambony latabatra ity. Likiparitra enina no nandray anjara ary nahitana mpandray anjara miisa 57 lahy sy vavy io. Tena marihana angamba de hoe voalohany misy a amin'ny zavatra fahitany any ivelany efa manatrika an'ireny championnat any ivelany jeune ireny izy dia misy par équipe double sy sisa teto amintsika tsisy an'izay a fa dia individuel ihany. Misy voalohany zany nanaovana championnat national feno ahitana ny catégorie rehetra fahita. Andresanao teo ny fandraisana anjara iraisan'ny firenena ho an'ny ekipa zandriny a, inona ny azonao ambara, manahoana ny fandaharam-potoana an'izy ireo? Io moa araky nyresahana raha ohatra ho anay tamin'ity taony ity a dia efa namenay sehatra avy mihitsy zany ny tanoko raha ohatra ka navela ministera zay nomeny ministera zay hoe inona ny compétition prioritaire ho anareo dia ny zavatra ny safidinay dia ho any tanoko. Mbola zay ihany ny lalana ho raisinay amiherintaona satria voafetra moa ny vola aloha, voafetra ny vola eto manana fa satria anatrika an'le compétition rehetra misy ny zavatra miandry an'la kokizety zany ato ato dia ny CGSO izy atao any Comore amin'ny volana jona de ny championnat d'Afrika ny tanora misy an'le catégorie rehetra zay atao any Senegal Dakar de ny championnat jeux olympique any jeune zay atao any Gaborone any Botswana amoadene zany hoe ao anatin'izao fananana zao hoe zany itilina ao zany no afahana mitsonga na manasiba na zay atsona hoe présélectionné ho raisina ao anatiny a dia mbola isany regroupement mandrapatonga ny amin'ny sélection finale. Ka toy izao ny vokatra tamin'izany ifananana izany teo amin'ny sokajy kade dia inambinina avy ao amin'ny sergesiny tomasy nandraisiany rado avy any moramanga tamin'ny seta telo noatra. Eo amin'ny sokajy kadety isandatra avy any moramanga nandresy anyaina mbola avy any moramanga ihany tamin'ny seta telo noatra. Teo amin'ny junioro zazavavy dia iarenina avy any moramanga nandresyany sabrina avy eto Antananarivo avaradrano tamin'ny seta telo noatra. Teo amin'ny minima zazavavy dia inatasaha no voasotro tompontakan'i Madagasikara avy any moramanga rehefa nandresyany antsa avy eto Antananarivo tamin'ny seta telo noatra. Teo amin'ny sokajy benjamina isarobidy nandresy any rojo tamin'ny seta telo noroa avy any moramanga isarobidy hita ho misongadina izany zareo avy any moramanga raha eo amin'ity tanisy ambony latabatra ity. Misy sokajy bezamain dia mbola zareo avy any moramanga ihany vositro tompondaka tamin'ny alalan'ny lisiano rehefa nandresy any iardi tamin'ny seta telo noatra.
kazi posa irova avy eto amin'ny Serge sy ny Tomasina andresy ny anise avy any Moramanga tamin'ny seta telo no roa teo minima sasala itako avy any Moramanga andresy ny osia avy any amin'ny Serge sy ny Tomasina tamin'ny seta telo no otra teo amin'ny junior sasala dia itokina nandresy any aro iaro avy any Moramanga ary itokina avy eto Antananarivo tamin'ny seta telo no ray